Efa niresaka an'izay lafin'ny fanabeazana izay ihany sika dia mitoetra ny fankalazana ao anatin'ny fanamariana ny fahasivifolo taona nitondran'ny lycée Jules Ferry izany anarana izany. Isany amin'izany ohatra ny hetsika izay tanterana ny fahefatra amby roapolo sy ny faraika amby telopolo ny divolana mety. Feno sivifolo taona amin'ity taona ity no nitondran'ny lycée Jules Ferry izany anarana izany raha lycée des jeunes filles ny anarany teo aloha. Hetsika maro no tafiditra ao anatin'izany fankalazana izany ka anisan'izany ny tolo-tanana ho an'ny Jules Ferry. Misy lazaiko aloha fa hoe misy ezaka anakiroa izy io izay tokana ihany ny tanjona dia nanokatra salle d'informatika ho an'ny ankizy a izay ao amin'ny lycée Jules Ferry. Dia ny amin'ny fahefatra amby roapolo ny volana mai ho avy izao izany hoe afaka pitso moa izany dia isy ny fampisehoana lehibe a miaraka amin'ny artista izay mainty milalon'ny lycée toa ny Rijala Manatoanina, Repika, Ninikika, Mahery, Maherin-Joary a dia Mirindra Jodasay a dia ny vahininay amin'io izany a dia Agradzikaiza, Marion ary Voangy. Izany hoe azo fafapo daholo izay mitonga ao a fa mba manentana antsika anome tolo-tanana ny Jules Ferry. Isika rehetrarehetra mihitsy izany no antsoina fa ny adidy vita dia ny fafinaretana ho azo dia mba tonga ava koa amin'ilay 31 May mbola misy ny billet izany mbola misy ao amin'ny lycée Jules Ferry. Ny billet izany a izay ato amin'ny ticket a ny aty amin'ny Antsahamanitra dia amidy ao amin'ny super musique ao Analakely dia eny amin'ny lycée Jules Ferry a dia amin'ny andro fampisehoana satria hisokatra amin'ny raika mbivolo ora ny vavahady. Koa manentana antsika rehetrarehetra tsy ankanavaka indrindra nareo mainty milaly satria fotoanany izao angambany a anomezana valim-babena any lycée indray mandesaka ny folotoana ny lycée ny manao zavatra dia tonga afa maro a dia manantena anareo any lycée Jules Ferry. No amafisin'ny proviseur fa ny tanjony dia ny ametrahana mari-pahatsiarovana ho an'ny lycée anokafana salle d'informatique. Ny le salle d'informatique izany hitanareo ihany fa amin'izao rehefa andro efa mandroso be izao izay rehetrarehetra ho atao a dia hikirakirana solontsaina daholy a dia izay rerany tsy mba manana nefa tokony ao anatin'ny tontolo ny fanabeazana izany zavatra izany a dia izay izany a nahatonga anay hoe izay no ataontsika tsangambatonyity jobily fahasivifolo taonany lycée tika. Anisan'ny ezaka izay ho tanterahana ihany koa ny fandokoanany lycée, ny fanatsarana ny installation électrique, ny fanokafana ny laboratoire de physique sy ny hafa koa. Efa misy moa ireo mainty milaly avy any an-dafy no nitondra fanampiana raha ny fantatra fa manaingany rehetra ray aman-dreny sy ireo izay malala tanana ny avy eo anivon'ny lycée Jules Ferry mba hahafahana manatanteraka izany.